Iraky ny Ray sady Apôstôlin'i Jesoa, Dimbin'i Piera ianao ry Ray Masina ô, Vatolampy iorenan'ny Eglizy eto an-tany, Mpitana ny fanalahidin'ny lanitra. Nirahina hitory eran'ny vazan-tany, Hampiray ny andian'ondrin'i Jesoa, Hankahery ireo rahalahy sy anabavy. Miorina amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy. Ray Masina François ô, faly izahay mandray anao, hamafy ao am-ponay ny fiadanana. Fanantenana vaovao no manentana anay, ka hanorina ny ho avy ao amin'i Jesoa. Ilay taratra sy oha-piainana ho anay. Midera anao, misaotra re, mankasitraka anao zahay Tompo ô. Fa nanome Ray Masina mamafy hafaliana, fanantenana sy fiadanana. Apostoly tsy mahalala sasatra, mivoaka mitety ireo vazan-tany, ka manantona ireo eny anjorom-bala, miaro sy miahy ny mahantra. Manolo-tanana hampisokatra ny fo, mandrava ny rindrin'ny fiolonolonana, mampiray ny olombelona amin'i Jesoa, mpamaky fiadanana sy fanantenana. Ray Masina François ô, faly izahay mandray anao, hamafy ao am-ponay ny fiadanana. Fanantenana vaovao. No manentana anay ka hanorina ny ho avy ao amin'i Jesoa. Ilay taratra sy oha-piainana ho anay. Midera Anao, misaotra re, mankasitraka Anao zahay Tompo ô. Fa nanome, nanome mamafy hafaliana, fanantenana sy fiadanana. Misaotra anao ry Ray Zanaka Fanahy fa notiavina telo sy malalanay Mandray ny rakao ampihavana Iray ny tananao anie ambombazatrany I Jeso fiainanao tolory tanana izahay Fa manonja ny rano mahery ny tafiotra Tsy ho rendrika izahay raha miaraka Ianao fa matoky handresy ilay ratsy Ray Masina François ô, faly izahay mandray anao Hamafy ao am-ponay ny fiadanana Fanantenana vaovao no manentana anay Ka hanorina ny ho avy ao amin'i Jesoa Ilay taratasy ho fiainana ho anay Midera Anao, misaotra re, mankasitraka Anao zahay Tompo ô. Fa nanome, nanome mamafy hafaliana, fanantenana sy fiadanana.